Info News Vovo. Info News Vovo. Info News Vovo. En cas de canoachant, on classe ton quave, manara canille car il a foi de Madagascar. Fitiavana anampinia fanuna nosikento limiaransu anangana fikambanana point du jour efatra amin'ny fony piana tsarakanambarany nanampandrinanao asa afan manampiro manampasairanana ny fahitana ireo vehivavy te hiotra amin'ny fiainana nefa tsy afaka manao inona loatra no nahatapa-kevitra azy hanolotanana azy ireo amin'ny alalan'ity fikambanana ity ao anatiny ny fanatajiana manaraka ito no afantarantsika bebe kokoa momba ny fikambanana point du jour sy ireo asa sahaniny dia niforona tamin'ny 2005 dia ny asa ataonay zany manampy ny olona sahirana amin'ny resaka sekoly amin'ny famatsiana ny sekoly amin'ny resaka fourniture scolaire na fitaovam-pianarana eo ihany koa famatsiana rano fisotro madio ny ambanivohitra dia ihany koa ny fitondrana dokotera ny amin'ilay toerana tsy misy dokotera reny dia ny fanentanana ny olona ambony vetiver eo amin'izay sehatrazay indrindra zany no tena miesanay la fiarovana ny tontolo iainana satria hitantsika la dokotanetany amin'izao tena mbola mahazokana be amin'ilay fanaovana charbon dia manentana ny olana zay ambola ny vetivera mihitsy le izy a sady azo ampiasana amin'ny anaovana asatany amin'izay hoe olona sahirana mpina zay eto Antananarivo ihany ve nareo no miasa sa manerana amin'ny Madagasikara tena manerana amin'ny Madagasikara mihitsy satria bedabe ny commune zany zay mangataka anay a anampy azy a sy maneno mafy a no hoentanina zany ny arizay resaka zay misy kritera fepetra manokana takiana ve zay vao afaka hoe mahazo le tantsoroka avy amin'ny association point du jour dia misy hoe kritera hoe takiana fa dia hoe miainga avy any amin'ny fonina zany le fangatahana satria sarotra be ny tonga dia hoe anao ekôly ana sekola amin'ny toerana ray nefa tsy angatahana na tsy ilain'le olona koa le izy avy eo fa miainga any amin'ny fotony mihitsy zany le fangatahana dia toanany manaka ifanao aterana ny fangatahana kokombary dia iny zany no entina aty aminay dia io zany manao karazana hoe sélection an'le dossier zany fa matetika zany izanay tanterahana foana le projet misy olona firy eo zany zao na hoe commune firy mahazo an'izay fanampiana avy aminareo zay na ny hoe efa nanaovanareo azy efa eo amin'ny commune roapolo eo zany nesanay atreto dia hita fa tena mbola betsaka ny tena maneky mafy nefany eo amin'ny etimanana indrindra ny tsyanky dia izay mahatonga anay manao asa tanana mivarotra nyireny reny hosodokreny miezaka mame asa n'le olona zany amin'ny alalany asa tanana satria tsy vita foana zany amin'ny fa mba mampianatra asa mba afanitra reo manana fidivambola koatran'le asa efa tany andavanany manahoana fetraika an'izay fanampiana zay tamin'ireo hoan'ny hoe olona mivantana nyresahako fa tsy ampidivitsika ny kommuna zany nisy fivoarana ve ny fivelomanana na nyfidirany zazany sekoly ihany koa tena hita zany fa tena nanomboka nesanay teo amin'ny toerana dia tena mazoto mianatra ny ankizy satria manana fitovana fitovam-pianarana zany satria matetika ny ray aman-dreny sahirana dia tsy manambola fitianana fitaovana dia lasa mazoto mianatra ny ankizy moa ray aman-dreny any lasa mavita manao asa hafa koatra ny efa taona dia manambola kokoa zany ety ahafahany mitsabo ny zanany ahafahany manasony eo an-tokantranony lehilahy zany matetika mijanona misotro toaka satria ny anaizana anatin'ny kriterainay koa ilay hoe lehilahy tsy tokony misotro toaka rehefa miasa hoe tena mba miezaka mba homatotra tsara zany rehefa miasa dia asa tanana zany mame fiofana anareo sa hoe mijery olona mahay asa tanana dia manampy anazy ireny mame fiofanana zay mame fiofanana mihitsy satria bedabe zany vehivavy a maniry mba te hianatra an'ilay asa tanana satria
Vitan hoe asa ao an-tokantrano foana izany no atao mba hoe mandritra ny fotoana mba tsy kelitany dia mba mianatra zavatra dia mampianatra mihitsy zay tsy. Ilay resaka fidiram-bola teo ankoatran'ilay fivarotana asa tanana izany dia ahoana ny enti-manana anaovanareo an'ilay asa endreketanareo? Ny enti-manana izany dia avy amin'ny tsotra matetika dia misy koa ireo orinasa izay manampy anay dia matetika izany izy avy any ivelany ohatra hoe ny association des maires de France, ny Sicacile, société ohatra ny hoe Jiramaitso amintsika izao izay ny EDF ny matetika izany satria tany amin'ny dia association française les points de jour dia fédérationany manana mana Madagasikara ohatra hoe points de jour Madagasikara mihitsy manaraka. Ankoatran'ilay enti-manana inona koa ny olana hoe mety manamisarotra anareo amin'ny fanampiana sy ny asa sosialy ataonareo? Ny olana izany matetika dia eo amin'ny vaovao satria betsaka izany olona tsy mahafantatra an'ilay ohatra hoe ny asa tanana ataonay, tsy mahafantatra hoe misy an'izany association point de jour izany kay dia afaka hoe ny olana koa matetika afaka hoe manampy izany ny olona hoe misy fotoana misy olona tonga aty dia mba ti hanampy izy ohatrany dia misokatra amin'ny varavarana afaka manampy mihitsy mitsika dia maniry anao an'izany. Afatra farany arany tiana ho ampitaina ho an'ny mpijery sy ny mpianatsika? Dia ny afatra dia manentana atsika izany a mba samy anentany ny manodidina azy eny mba ampandrosan'ny Madagasikara miaraka izany fa tsy vitan'ny association anay rehefa dia tsika vetravetra miaramientana dia mifanohana.